Renault, fambolena sy fiompiana, manolotra ho anao. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Faty mitsangana. Nosoratan'i Aloky Tefson. Novelomin'i Sitraka, Lisy, Stephen, Salohy, Tovo ary Verohanitra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Faty mitsangana. Analakitroka. Toerana iray any atsimo atsinanan'i Madagasikara any. Mbola miaina ao anatin'ny fihazana ny mponina ao amin'io toerana io. Tsy izany mantsy fa toerana lavitra izany atao hoe fandrosoana izany raha Analakitroka. Trano kely vita tamin'ny hazo natambatambatra ireny no ipetrahan'ny mponina ao. Zara fa misy isitrihana. Ny volana aprily dia nahita vorona hafahafa tany Analafehezany ity lehilahy anankiray antsoina hoe Rabeva. Vorona toa ohatran'ny efa marary satria tsy namelarana fandrika akory dia azo teo amin'ilay toerana nipetrahany. Faly dia faly tokoa Rabeza nahazo an'ity vorombe tsy fantatra anarana ity. Maika ery izy hitondra an'izany ho any an-tanàna. Faly daholo ireo olona tao Analakitroka raha nahita an'izany satria mbola mifampizara ny manta sy ny masaka mantsy ry zareo. Ka rehefa misy hazahaza ohatr'izao dia ifampizarana foana, eny na dia ny roniny fotsiny aza. Ny alin'ny roa aprily iny ihany dia natao ny nahandro. Natao tamin'ny vilany be teo an-tokotany. Velona ny hirahira sy ny tehaka ka nandihy ireo zatovolahy sy zatovovavy. Ny sasany kosa nandroso kitay ny afo ka tsy hitahita teo dia masaka ilay nahandro. Samy naka vilia sy sotro dia niaraka nihinana ilay vorombe tsy fantatra anarana ny rehetra ka rehefa voky dia samy namonjy fatoriana. Mbola tsy naraina akory nefa ny andro dia Efa tao re nitaraina narary kibo naharary an-doha mafy. Nangorangorana, nikitrana ohatry ny voan'ny tazo nefa ny vatana tsemboka be. Nitaraina ohatr'izany daholo izay nihinana an'ilay vorombe hafahafa. Very hevitra ry zareo, inona no atao? Natao ny tambavy isan-karazany kanefa tsy nahitam-bokany izany. Ny ampitso tokony tamin'ny 12 sasany dia nanomboka nisy maty. Saingy talohan'ny nialan'ny ainy dia nikitokitoka mafy, nirarakivy, nivadika fotsy ny masony ary aorianan'izay vao tsy mihetsika intsony. Minitra vitsy aorianan'izay nefa dia mihetsika indray ny razana. Misarangotra olona velona izay hitany ka manaikitra ohatran'ireny alika romotra ireny ary tsy hamelany mihitsy raha tsy maty. Tao anatin'ny andro vitsy monja dia tapitra ripaka, lasa faty mitsangana daholo ireo olona tao Analakidroka ka lasa niparitaka nanerana ny ala. Mety hanahoana re ny vokatr'izany eo amin'ny olombelona izay miditra ao amin'io ala io e? Efa manomboka tonga lavitra mantsy ireto faty mitsangana ireto. Mangingina amin'izay aloha rankizy a! Eh ô! Ok amin'izay moa e! Njaka! Apetraho aloha iny findainao iny. Ô ry Njaka a! Ianao anie izany tenenin'i Madame izany e! Oadray! Fa misy inona e? Eny hoa, fa misy inona tokoa e? Hay ve fa tonga ato am-pianarana Madame e! Mino anao izay Madama a! Ok amin'izay moa ry zalahy a! Dia mba esory aloha ny satroka azafady. Enao nge zany teneniko zany ry Tolo e! Esory hono le timpo a! Aiza ary nareo zany? Elah ty koa! Jereo fa tezitra be Tolo. Ok zay! Mihaino anah daholo amizay! Zao ary an! Efa ho tapitra ihany ity ny taom-pianarantsika ka hiditra amin'ny famaranana isika, noho izany dia mila manao voyage d'étude isika. Sady fitsangatsanganana fitsidihana toerana iray. Mila ny hevitritsika aloha. Aiza ny toerana mba tianareo alehantsika e? Araka ny efa tao an-tsaiko izao dia any Ranomafana. Parc anankiray mahafinaritra tsara io. Raha ny tianay aloha ry madama dia mba toerana ahitana ranomasina raha mety a! Zay indray ilay mbola tsy nahita ranomasina. Mankanesa eo Anosy akia fa eo ny ranomasina Antananarivo a! Marenina elah e! Samy manana ny tiany io fa aza mba mifanebaka kely a! Ie, aza mba anan'ila kely ny ankizy koa! Tena tsy reveko izany ataon'la zany! Asiako eo anie elah e! Dia efa mikaozy an'lah zay! Oay lety e! Hilaza etoalana amin'ny fony ohatrio ve no mba hampihorohoro ahy? Franck, Njaka, mivoaka nareo. Lasa hoa nareo mivoaka. Tsy menatra mihitsy ve nareo e? Mba mpampianatra ihany nge za e! Toa tsy asianareo vidiny mihitsy ny fisiako eto. Azafady madama a! Afaka tohizanao amin'izay ilay resaka? Aleo mangina fa mbola ho azoko ireto na tsy androany aza. Ary samy mifantoka amin'izay ary e! Tsy asiana adihevitra lava intsony ngamba fa ze tapako dia arahan'ny rehetra rehetra. Makany Ranomafana tsika any no manao voyage d'étude. Obligatoire io, tsy misy mahazo mandà. Ze mihevitra ny tsy handeha eo dia aza manantena hahazo naoty. Sao dia mba tsy mety kosa izany madama a! Didy jadona be anie izany e! Aa! Afaka mankany amin'ny toerana misy ranomasina anie ndry rehefa miverina e! Tsy olana mihitsiny izany. Ok madama a! Dia ahoana ny cotisation amin'izany? Eny hoa, sao dia mba tsy ho zakanay mantsy ko! Hifampiresaka amin'i Ngaravelo sôfera aloha vao miala eto dia hita eo ny hamaritana ny vola aloha e! Ok, mazava izay madama. Eny ary, amin'ny larobia ho avy izao izany tsika miainga eto e! Samia miomana alohan'izay a! Fanontaniana farany madama a! Ein, apetrao ny fanontanianao. Mety hoe haharitra hafiriana eo izany moa tsika no any e? Roa andro ihany tsika dia miverina e! Sao mbola misy fanontaniana hafa ary? Tsy hisy intsony angamba ka. Elah aloha ry Franck a! Miomàna tsara fa andrasako kendry toa anie elah. Hitan'lah tsara izany any am-panaovana voyage d'étude any. Ohatran'ny miseho azy may vava loatra manko elah a! Ho hitan'lah izany taolana mifono hoditra izany e! Betsaka olona koa anie ity amin'ny stationnement ity izany e! Ary aiza ary ny ahitako an'i Ngaravelo? Ah, aleo aloha hoe alehako eny amin'ny biraony. Ary tsy fiarany ary ve io ampita io? Aleo jereko akaiky eny. Hum, ie, tena io mipetrapetraka io izy. Ingaravelo? Ah, Madame Rota. Manahoana ianao? Manahoana ianao? Za indray aloha vao hita a. Zaho indray vao manana dia aleha dia maka ety e. Hay, dia inona ny vaovao ary? Ah, tsy izany fa manana eritreritra ny hitondra mpianatra any Ranomafana aho e. Sao mba afaka mitondra anay ianao? Hay, fa rahoviana aloha e? Sao dia mifanindry mantsy. Misy spécial ataoko izay koa manko. Aa, amin'ny larobia izao ny anay miainga ka. Hay. Ie, dia roa andro ihany. Hay, tsy maninona fa rahampitso aho no manatitra an'ilay olona dia miverina ny hariva ihany. Manatitra anareo indray aho izany ny alarobia. Mety hoe mpianatra firy eo nareo? Aa, tsy dia maro fa 24 eo eo e. Hay, zakako tsara raha izay ka. Dia efa amin'ny larobia izany sa ahoana? Dia aiza ho aiza ny fotoana dia ataontsika amin'ny firy? Aa, eny an-dakilasy any no hakanao anay amin'ny fito ora maraina ka. Hay, eny ary e, raikitra ary izany e. Ok ary e. Dia misaotra mialoha Ravelo a. Manaova ampy torimaso tsara ihany ianao an. Aza matahotra ianao ry madama a. Ie, izay ary fa veloma e. Mandra-pihaona aloha. Ok ary madama a, veloma. Milay kosa izany a! Kandra mitohy! Eto amin'ny stationnement eto koa anefa tsy dia misy karama firy intsony. Zara aza mba misy ohatran'izany ko! Tonga dia mba misy hividianana pièce ny fiara indray izany ny vola azo eo. Franck Franck iny ry Lova a! Mba kôzy e! Hitako! Faly anakihana foana izy ao an-dakilasy. Heverin'i Fara manan-tsandry angamba izy dia misy matahotra anazy eo. Hita akia! Efa manana plan hanaovako anazy iny any amin'ny voyage d'étude e! Lehilahy iny raha tafaverina aty an-tanà aty. Fa ahoana letsy? Hita ndry tsara eo e! Mitazana fotsiny ataon-dry fa tsy miditra lalina. Na zany kosa e! Aza mamono olona kosa aloha ialahy ka! Fa izy fotsiny dia vita. Sao dia mba higadragadra amin'izany eo manko. Calme ndry e! Hita ndry eny foana izany e! Eny ary moa ko! Fa efa vonona amin'ny voyage rahampitso ve aloha elah io e? Guys, tsy maintsy hoe efa vonona foana moa ko! Fa ndry nga mbola tsy vonona ka! Ka mbola tsy maina ange lesy ny akanjo nosasaiko e! Ny andro ity toa manjombona foana. Zany a! Maina foana akia zany mandrapatonga ny rahampitso fa calme ndry a! Sady ndry nge betsaka fitafy e! Ka za hitondra akanjo mafana nefa akanjo kelikely ireny ny ankabeazan'ny akanjoko dia nindrana akanjo mafana tany amin'ny zoky aho dia nisasako aloha ilay izy. Hay ve e! Ao fa omeko ndry raha sanatria tsy maina e! Ok lesy ah! Dia misaotra mialoha aloha izany ko! Tsisy fisaorana akia! Ary adino ndry nga ny fitiavako an-dry? Mba ahoana ihany tokoa moa valiny lesy fa tena mijaly ange ny bandy miandry azy e! Zay indray elah! Mba teneno moa izay tena hevitry ndry e! Aleo vita aloha fanadinana farany ity dia valiako. Zany an! Eny e, miandry foana moa ny bandy fa tiako. Sady ze tiako koa ne mahandry foana e! Eny ho'ahy e! Aritro foana izany. Aza disoina fanantenana fotsiny akia ny bandy kely a! Efa tonga eto daholo reto ny ankizy fa le fiara sisa ity no andrasana. Efa amin'ny fito mahery izao mbola tsy hita foana Ravelo. Fa ahoana ary e? Sa adinony ve le fotoana androany? Oh madama, fa aiza foana izany fiara hitondra antsika izany fa toa taraiky be. Aa, tena tsy haiko mihitsy fa na za koa aza ange gaga e. Nefa amin'ny fito ny fotoana nomeko azy. Maninona raha antsoina izy ka? Tsy manana ny numéro-ny ako. Tena efa tsy rariny koa izao ry madama a! Efa manondro amin'ny fito sasany ny lerako. Hay, ohatry ny misy sprinter mangamanga miditra iny. Sao dia mba iny e? Ie, izy iny. Izay vao tonga. Zao ve rangaha vao tonga le fiara? Ho alina tsika vao tonga any Andranomafana any. Fa adiny firy moa izany ny ranomafana? Mandeha tontolo andro ka. Ah, manahoana daholo nareo e? Salama e! Toa ela be ianao. Efa tapitra mimenomenona daholo ange ny ankizy teto e! Ny andro koa mangatsiaka be mihitsy. Aa tena ialana tsiny rankizy a! Mbola nisy namboarina kely ny tomobile dia somary taraiky kely aho. Ka tonga dia ampiakaro ny entantsika fa lasa tsika e! Haingana, ampiakaro! Io lesy ry Bazy a! Miakara eny ambonin'ny fiara ialahy dia afatory ny entana. Efa milamina tsara izany ny fiara? Sao dia mba hanary anay eny an-dalana ary ity ianao ity? Aa, efa milamina tsara io e! Tsy hisy atahorana intsony io. Eny ary ko! Tsy ampiakarina angaha ny entan'ny lova iny? Aa, tazomiko eto aloha eto fotsiny ity fa tsy ampiakarina ka. Ary tonga dia midira any anaty fiara any ary e! Atoandro ihany ity ny andro. Ao ve ry Bazy a! Tena misy zavatra tsy mety indray izany tomobile izany a! Isaky ny miaka-piakarana dia ohatran'ny tsy mahazo aina izany ilay motera. Aa! Aleo rangahy aloha koazina base mpanampy anah de lery manko sady mécanicien mety ho hitany ny momba an'io. Aleo rangahy zay a! Ô letia ry base a! Aleo lesy aloha mijanona kely fa misy tsy milamina indray le motera. Tonga de avoay daholo aloha ny fitaovana fa ho amboarina ity. Dry, fa toa nijanona sahady ny fiara. Fa misy inona ary? Ho ary le ty an-dalana ety ihany e! Fa misy inona ry sofera? Aa, tsy izany fa misy tsy mety kely ao amin'ny motera ao e! Aleo fa jerena fa aza matahotra nareo e! Ary amboary malaky ary moa e! Afaka mivoaka kely daholo izay te hivoaka. Tandremo fotsiny mandeha lavitra an! Ok madama a! Hivoaka mihitsy izay. Ndao lesy ry Njaka a! Sa ialahy tsy hivoaka? Hivoaka za ka! Za rery ve no hijanona ato e? Zao ve dia mbola tsy vita foana ry ingahy sôfera a! Toa ela be mihitsy e! Aa kely sisa ity e! Ka mba amboary malaky ary moa fa alina an-dalana tsika e! Zao ve rangahy tsy efa 11 atoandro e! Mbola eto ihany! Tsy maintsy alina eny an-dalana eny foana tsika na ahoana na ahoana e! Ndeha hifoka sigara ery amoron'antsana ery aloha aho fa tsy. Adala ve e! Sao dia mba enjehy ireny letsy a! Aiza kosa e! Vetivety fotsiny aho. Hum! Ny eny aroko. Mba hitan'lah ve ny zavatra hitako? Inona akia ry piso? Jere ange Franck e! Aiza? Hay! Aha! Hitako tsara mihitsy io ka! Efa te ho faty sady ngamba le dala izany. Jereo ange izy ity mitrakitraky amoron'antsana e! Hita ho'aho! Ie, afaka miakatra amin'izay nareo e! Efa vita mantsy ity. Zany hono madama a! Aiza daholo ô! Mekara amin'izay fa taraiky be ety an-dalana tsika. Ô ry Franck a! Ndao amin'izay hono e! Ok, ho avy kia! Ahoana re izany ny atao e? Toa efa milentika sahady ity ny masoandro. Nefa izao vao tonga eto Ambositra. Jeren'lah nefa efa maizina sady ny andro e! Mbola aiza ity Andranomafana letsy? Fa tsy maninona anie akory e! Mijanona aty anaty fiara isika dia ny maraina vao mijery toerana hivatanana. Afaka matoritory eto ambony fehiko ndry raha ohatra ka! Aa! Aleo miankina eto amin'ny sandrin'lah fotsiny aho raha tsy maninona e! Ivazo kia! Inona moa ny olana? Rotsirotsiako eto ndry azo torimaso. Jeren'lah reto mpifankatia etsy aloha retsy. Franco sy Nomena? Ahaa. Mifankatia marina ve reto e? Tsy haiko aloha an! Mety mifankatia angamba ireto matoa finaritra ery kalo eo an-tsandrin'i Franck-ko. Zany a! Ary hono hoa, mety nanahoana amin'izay ilay fitiavako an-dry? Satriko izao raha mba hoe mifankatia tsika aty am-panaovana voyage d'étude aty a! Zay indray izay elah a! Efa hoe aleo rehefa vita examen hoa. Za ange akia tsy haninona indrindra raha miaraka tsika e! Hifanampy aza tsika mba samy ho afaka amin'ity fanadinana farany ity. Sa ahoana hozy ndry? Ahoana re izany e? Aleo ary fa dinihako tsara dia manome valiny an'lah eo ihany aho raha ohatra kay e! Rehefa maninona indray ary vao valian-dry ka? Ka mbola menatra be ako. Aleo rehefa tsy eselah rery. Sao dia misy maheno eo ny resaka antsika ato anaty tomobilako. Zany e. Tena moramora eto am-potosofiko eto ary ve? Be dohika koa elah ty ka. Aleo ary efa tonga ka. Zany moa e. Tiako nge ianao ry Lova e. Tena tiako. Ntsôô. Miandry kely letsy ah. Eny ary moko. Manantena za e. Resto eto an-tsandriko no omena. Variana mandinika azy aho eto. Zao vao tsapako ny hamanjan'ity zipo ity marina a! Jereo ange e! Botabota kely ery! Mampite hanaikitra! Tiako rangahy izy a! Nefa toa tsy mba rototra aho hatramin'izay fa mijerijery azy fotsiny. Hay! Taitra aho! Toa mitototona be izany fiara izany e! Fa aiza isika izany lesy? Tsy haiko intsony hoe aiza isika io fa toa rakotra ala daholo izay jerena any ivelany. Alina? Fa amin'ny firy izao? Ndraso e! Hum, amin'ny valo sy sasany izao. Hay, fa ohatry ny nanofy ratsy be lesy za tamin'le restour teo a! Izany ve? Nofy ratsy hoe ahoana akia? Tsy haiko tsara fa ohatran'ny sendrana bibidia masiaka be hono tsika dia nisy azony. Zany ah! Henjana koa zany nofin-dry zany akia ka! Ee, tena za aza tena natahotra be mihitsiny. Nofy fotsiny kia zany ah! Sady raha sendra misy an'izany ah dia arovako foana ndry, na hamoizako ny fofon'aiko aza dia ataoko. Oudry! Fa nahoana lesy? Satria tsapako hoe manam-pitiavana anao aho nomena a. Franck, marina ve izany zavatra lazainao izany e? Oui, tena marina akia, tiako ndry. Humm, toa tsy mampino fa misaotra ihany aloha ny amin'izany e. Dia ahoana ny fandraisan-dry an'izany? Mety mba hanam-pitiavana ahy koa ve ndry? Humm, tsy haiko. Tapoka be tamiko loatra fa aleo aloha dinihako tsara dia hitako eny ihany ny havaliko e! Izany an! Tsy maninona fa diniho tsara ka. Manantena aho fa tsy handiso fanantenana ahy ianao. Tsisy atahorana ve ny lalana ry sofera a? Toa mandeha irery tsika, mangina be ny lalana. Aa tsisy atahorana izany ity ka! Fa firy kilomètre eo sisa dia tonga e? Euh, firy tokoa moa izany? Eo eo amin'ny 60 kilometatra eo raha tsy diso aho. Dia aiza tokoa moa izany tsika no hamantana rehefa tonga any? Aa, dia efa rahampitso indray angamba mijery ilay toerana aman-tanana ka. Saika hijery sekoly afaka aman-tanana mantsy tsika rehefa tonga any e. Izany ve? Euh, dia mijanona ato anaty tomobile ihany izany aloha ko, sa ahoana? Eny e, efa alina be loatra tsika. Tsy sahy manakorontana torimason'olona intsony aho. Eny ary fa aleo handeha amin'izay izany e, tsy maninona izay. Lova ô! Lova a! Ahoana akia? Ohatran'ny te hipipi be hoa za zany e! Ka maninona raha miteny amin'ny sôfera? Sa alatsaka elah ato? Aiza koa hoa e! Aiza mitapitapy fa tsy. Sôfera! Ô! Sao dia mba afaka mijanona kely aloha e! Olombelo tsy akoho mantsy ko! Aleo rehefa tonga ao loloha kely eo raha ohatra ka fa eto ohatran'ny tsy laitra fa akodahoda be ko no. Na za koa aza anie efa ela no te hiteny fa tsy sahy niteny e! Hay moa nisy an'izany? Tokony niteny tamiko anie ndry raha izany dia za no nampita an'izany tany amin'ny sôfera e! Ka tsika alefa alina anie letsy dia nieretako teo ihany aloha ka! Humm mivaky tatavia amin'izany eo fa ataovy. Zay vao nijanona ny fiara. Eo ary e! Afaka mivoaka daholo amin'izay ary izay te hivoaka e! Roa minitra ihany a! Haingana daholo! Ie, ataovy eo amin'ny sisisiny eo fotsiny fa tsy maninona, aza mandeha lavitra nareo. Ah! Mangina be izany lalana izany a! Toa tsy mba nahitana tômôbila mihitsy. Ee, tena mangina tokoa aloha ity lalana mandeha mankany Andranomafana ity rehefa alina ohatran'izao e! Hay ve e! Aleo aloha mba hiantso ny vady aman-janako aho sao mitaintaina eo ry zareo ka. Manahoana daholo nareo ao e? Mbola tsy tonga foana izay e! Humm. Nisy fahasimbana koa ilay fiara. Mety tsy ho ela intsony angamba dia tonga e! Fa aiza Rotsy? Omeo kely ahy hoe izy? Coucou Mimi, manahoana ndry ao? Ie, tsy ela akia dia miverina maman a! Hendry tsara ny zanako dia hitondrako mofo a! Oadray! Fa inona koa ary iny nanapaka teo iny? Fa misy inona ry sofera? Misy inona e? Fa misy inona? Tapaho kely aloha Rotsy a! Avy eo aho merina miantso a! Tena Zay! ohatran'ny nisy zavatra nanapaka tampoka zany teo a! An! Iny indray ary! Tena ohatry ny olona a! Tena voadonako marina! Andriamanitra ô! Sofera! An! Misy olona koa anie iny e! Iny Oay! aloha iny! Ao zay! Tena voadona! Tss! Sofera! Sofera! Tsy lalana anie izany andehanantsika izany e! Masina Maria ô! Tssy, tena latsaka anaty canal ny pneu. Sss, ndraso e! Ahoana izao sôfera? Tena tsy afaka intsony ity. Aa, aza misy mihetsika aloha fa sao dia hivadika eo ity ka. Samia mitazona tsara daholo aloha nareo. Ah, nefa aza matahotra fa tsy maninona ity ka. Fa ahoana koa ary izany? Ahoana izany ny fomba ialana eto ry sôfera a? Aa, aza mbola misy taitaitra aloha nareo e. Mivoaka eto aloha ialahy ry Bazy a. Ho eto lesy ity lampy ity a. Aa, dia sokafy moramora amin'izay. Aa, izay. Dia jereo tsara aloha ny manodidina. Manao ahoana izy ao ity? Tsisy inoninona ve? Tohano tsara ary aloha ny lohan'ny tomobile e. Asivo kaly lesy ny pneu io a. Dia mba haingakaingana lesy le ty fa le ty koa tsy. Eny Andriamanitra ô. Mamikira tsara aloha ny mena a. Eto ny tanana. Matahotra aho Franck a. Tena matahotra be aho. Tsisy manina zany io fa calme ndry. Efa ho avotra isika. Ahoana lty izao ry Bazy? Milamina ve? Milamina ve hono e? Aa milamina hono e! Dia sokafy amin'izay ny varavarana ao aoriana ary e! Ok. Tonga dia mivoaha tsirairay avy aty aoriana daholo rankizy a! Dia mandehana mora ihany nareo a! Izany rankizy a! Ahoana koa ary ity? Tratran'ny tsy nampoizina tsika a! Aleo atao an-tanana ihany aloha ilay basy tany amin'i Rabain iny fa tsy fantatra izay zavatra hitranga ao ivelany ao. Soa ihany fa nisy an'ity. Misy arovana teny ity e! Saika hitirako an'i Franck manko no nakako hahatsokosoko azy ity. Haingakaingana moa rankizy fa ela be nareo a! Efa lasa nivoaka zareo fa aza dia dosanao ka! Ka ela be ko! Sao dia mivadika eo io fiara io ka vao maika ho loza indray. Aleo tsika avy eto a sady mijery ny manodidina fa tsy hay hoe inona ireny nanapa-dalana teo ireny ka! Tantano izany za ka! Avia, ho eto aty akia ny tanan-dry dia midina moramora. Tsilovy tsara anie ny lalana fa ohatran'ny maizina be anie izy izany e! Ah! Zay fa tafavoaka daholo ny mpianatra fa andeha hivoaka koa aloha ka! Orinjaka! Ah! Jereo lahy nge io e! Io amin'ny arabe io. Aiza akia izany an? Io ampovoan'ny arabe io letsy a! Ialahy koa ve tsy mijery tsara e! Oadray le ty e! Toa fatin'olona mitsirara be? Ary toa miarina anie izy izany e! Andriamanitra ô! Toa mitsangana! Ndraso nge jereko tsara e! Olona mahatsiravina be! Iny fa mivilavila mankaty. Tandremo fa mitady hisarangotra anie izy izany e! Aleo asiako amin'izay e! Oay! Fa feom-basy ahoana ary ilay teo? Misy manana basy angaha ny mpianatra sa? Eny tokoa, na za koa aza mba gaga amin'izany. Fa iza notifirin'i Zaka iny e? Bandy tsy milamina ity! Fa iza no notifiriny teo? Fa iza le nitifitra teo e? Iza hoa? Toa ilaozanareo mifampijerijery fotsiny e! Izaho izany madama a! Iza no notifirinao teo? Io olona saika hisarangotra taminay io e! Jerenareo anie io e! Andre gaigy ô! Fa olona inona itony e? Toa efa mamoaka fofona ratsy be. Ah. Tena io mihitsy ilay voadonako teo. Nanapaka tampoka avy hatrany anaty ala any izy. Ty ve tsy faty mitsangana an? Maninona tsara hoe? Zany e! Faty mitsangana io! Mila mailo zany manomboka eto fa mety mbola ho be dia be zany mihaodihaody manodidina any a! Dia atao ahoana ny amin'izany e? Euh, aleo aloha miala teto faran'izay haingana nareo e! Aleo za no hiandry entana sy hiandry ny tomobile eto, sao manko misy mpangalatra eto. Ary ny masoko ve no mandroroa sa toa misy olona hafahafa mipoitra avy any anaty alan'ny kirihitra io? Iny fa manantona an'ilay olona naman'ny sôfera mbola miondrikondrika amin'ny fiara io. Andriamanitra ô! Iny fa azony dia nianjera! Tandremo! Tandremo! Fa misy inona akia? Io! Io azon'io ilay lehilahy! Hatray ilay ty e! Toa olona mihinan'olona ity! Sôfera! Sôfera! Ahoana? Haingana! Fa misy inona? Misy inona aty ambadika aty an? Oay! Toa misy olona mamono bazy. Tena aleo rangahy tonga dia kapohako amin'ity zavatra ety an-tanako ity a! Inona an'ity tatazo aloha? Izay fa voa tsaratsara teo amin'ny lohany. Ary aleo rangahy kapohana any foana. Ty Aoka izay sôfera a! Efa torotoro be mihitsy anie izy izany e! Ka mamono ny namako ko! Jereo nge fa tena maty mihitsy bazy e! Nikakeriny teo amin'ny tendany. Ssss! Iza moa ilay nanana basy teo an? Iza? Izaho e! Tena ho eto aty kely rangahy iny a! Fatanao inona ity e? Aa ho eto aty fotsiny fa misy ilavako azy. Ity ary e! Tsia! Alao atao dia apoakako ireto. Andriamanitra ô! Toa mbola notifiriny teo amin'ny androny foana ilay namana e! Toa mbola notifirinao indray ilay namanao e! Fa ahoana Ka Ravelo sao a! dia mifoha eo indray io e! Mifoha ahoana koa e! Fa Zany. tsisy zavatra azoko mihitsy anie na ny kely ary e! Efa mba nahita zombie daholo ve aloha nareo e! An? Tsy mbola ka! Tamina film no efa nahitanay an'izany. Ie, dia ohatran'izany mihitsy ity mitranga amintsika ity. An? Nisy namako izay nitantara tamiko fa nisy tanàna anankiray izay taty anaty ala taty hoe nivadika faty mitsangana daholo daholo mihitsy ny mponina tamin'izany toerana izany. Andry Dia gaga mety hoe tonga aty angamba ry zareo izany dia ireny hitanareo ireny. Dia tanàna aiza aty ry Ingahy Ravelo a? Hum, tsy haiko tsara aloha fa hoe tanàna, andray, miboredika koa ny vavako, ohatry ny hoe tanàna any anaty ala izany fotsiny hono e! Fa mbola lavitra be eto aloha raha ohatra ka ny tenenin'i lery e! Dia ahoana izany ny atao fa ho tapitra ripaka maty eto daholo anie tsika e! Euh, zao angamba ny atao e! Aleo miala eto faran'izay haingana aloha. Aleo za miandry ny tomobile eto. Aa Ravelo a, tsy aleo ve mandeha miaraka daholo e! Sao dia ho fatifaty irery eto ko! Ka dia ho aiza ary izany e, an? Ty tomobile ty koa miraikitra. Shh! Tsy afaka io raha tsy hoe misy fiara misintona azy hiala. Ka tsy maintsy hoe mandeha tongotra manaraka an'ity arabe ity izany tsika e! Hay, nareo mantsy satria za moa izany hijanona hiandry an'ity tomobile ity eto ko! Tsy lavitra intsony nge tsika dia ho tonga e! O ry reto a! Fa misy ankizy iray azony koa nge io ambadika io e! Aiza? Io! Aiza izany? Io nandeha nisintaka an'i Pipi io dia io azony io e! Aleo torahako an'ity vato be ity! Iny tatazo e! Zay fa maty! Toa toa i Tolo zanak'i Randrasana no azony. Ary mbola tsy maty anie izy izany e! Eh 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 madama tandremo! Ha? Aza mikasokasoka azy io mihitsy ianao a! Tandremo mihitsy! Ndraso hoe jereko. Aa, tsisy hevitra intsony ity ka. Fa ahoana e? Jereo fa efa misy ratra teo amin'ny sandriny e! Fa tsy vonoina ohatran'ilay teo izy a! Aleo entina manaraka antsika sao mbola ho avotra ihany raha mahita fanafody ka! Aa ka misy virus nge io ratra io e! De hianaka maneraka ny vatana io rehefa avy eo! Tsy ela koa de hivadika ohatran'ireny faty mitsangana ireny ka tsy ho tompon'ny tenany intsony io! Aa hoa! Tsy vonoina izy! Ndao letsy miherena ry Tolotra a! Mamikirà mafy! Be kizitina koa zany Zay. ramadama a! Uno dia orinasa malagasy tantanana teknisianina, manampy indrindra ireo tantsaha misehatra amin'ny fambolena sy fiompiana, na ara-teknika na ara-barotra. Uno, akaiky anao indrindra, manampy anao hatrany. Lova, andao tsika hitsoaka fa misy olona hafahafa maro be nge iny tamy any iny e. Eto aty ny basiko ry sôfera. Tena izy daholo iny marina. Madama a! Ndao hitsoaka fa azony eto anie tsika e! Jereo iny! Avelao eo Tolo e! O ry madama a! Avelao eny hoa iny f'efa maty anie hoa iny e! Jereo ange fa efa tapitra lasa daholo ny mpianatra ao e! Ianao irery sisa. Dia ho ajanoko eto tokoa ve ity zaza kely ity? Mifona aminao aho Andriamanitra ô. Aleo aloha mba hitsoaka hanaraka an'ireny mpianatra ireny fa sao maty eto koa. Lasa aho. Haingana ianao madama a! Vao lasa tokoa aho dia nifandrombahan'izy rehetra itony. Hitsoaka aiza isika ry Njaka? Andao aloha e! Toa hoentinao mankaty anaty ala aho. Ny ankizy aza manaraka ny arabe daholo. Aleo akia tsika miafina aty a! Tsy hita ndry nga fa manaraka ny arabe ilay faty mitsangana e! Tena tsy vanona ilay izy e! Ka moramora ihany ary fa tsy arako ny dian'lah ka! Eny akia, ao fa tantanako foana ndry. Haingana, aza manahy ndry fa raha mbola velona aina koa za dia tsisy atahoran-dry aty. Andao e! Ary mba lasa aiza ary Njaka sy Lova teo fa toa tsy hitako mihitsy e! Ireny ve tsy lasa mivily lalana e! Aleo andrasana madama fa toa mbola lavitra be. Dia samy nanavo-tena tokoa moa ilay ankizy teo fa tsisy mba te hahalala azy mihitsy e! Hay, efa eny tokoa izy ka! Tsisy naninona ve nareo teo e? Eny madama a! Avotra daholo ankoatra ny Tolo. Ie dia Njaka sy Lova ihany no niala nivily lalana teo e! Maninona tsara fa ireny ankizy ireny ve adala e! Mivily lalana aiza indray ry zareo? Voatery hiafara tery ry zareo a! Dia efa tsy hitanay izay nalehany. Raha maninomaninona any nefa izao ireny zaza ireny dia izaho ihany no tompon'andraikitra aminareo rehetra. Ah! Aza mbola mieritreritra an'izany aloha madama fa ny hahavotra ny ainao atao a! Fa ho aiza foana tsika ry Njaka a! Andao e! Andao aloha ky hiakatra eto ambonin'ity vato ity a! Dia ao tsika matory. Io kosa ve dia ho tafianka e! Sao mba hianjera avy eny ambony eny ka! Zay vao mainka ho faty eo! Dia potika sy torotoro avy eo! Aza dia miteniteny foana re a! Vita izao ny kontana ndry dia miakatra eny tsika e! Manaraka an'ity sisiny ity dia amin'ity asiana ny tongotra. Esory mihitsy aloha iny kapa anaovan-dry iny ka! Ndraso ary aloha esoriko raha izany e! Zay aia? Dia mba jerijereo ihany ny manodidina fa sao Eny dia akia. efa misy faty mitsangana indray any akaikikaiky any ka! Eny akia, aleo fa jerijereko e! Tsisy akia! Lasa nanaraka an'ireny namantsika ireny nge ireny e! Lasa nanaraka arabe any. Aa! Ary andao amin'izay ary hiakatra e! Andao ary e! Dia sintomy aho fa tena tsy vitako ity ka! Ao ary e! Eto aty ny tanana. Aho! Tandremo sao mianjera a! Ok. Dia tsilovy tsara ihany ny lalana letsy a! Fa toa avily lany anaty tany hafa any indray ilay torche e! Tafiakatra isika. Aleo mitapefy aty ambadika an'ity vato ity ry. Aty mba tsy mahasiaka loatra manko ny rivotra ko. Eo mipetraha akia. Andraso aloha esoriko ity blouson-ko ity fa tena mangatsiaka. Ataontsika lafika e. Fa tsy mangatsiaka ve aloha ialahy no hanala an'iny e? Tsy maninona akia, tsy mangatsiaka, indrindra fa eto anilanao. Tsapako tena henin-kafaliana dia mbola ato anaty tebitebin-tsaina tanteraka aza ny vatana. Tiako lova ary tena tiako tokoa. Satriko foana hibanjina ny endriny mahafatifaty. Toa variana be hoa elahy e! Ah! Variana mitazana izato endrikao kanto dia kanto aho e! Jereo indray nge ery e! Aiza izany? Solofo tsara hoe e! Io e! Io ambony hazo io kia! Hay e! Vorona anankiroa mifanotrona. Ie! Mifankatia be izao zareo roa ireo e! Andeha koa tsika mba hanao ohatran'azy e! Hanao inona? Dia aza tsapatsapainao za ka! Njaka a! Ahoana? Manitikitika ange izany tananao izany e! Njaka hoa! Ahoana? Ok izay ka! Aloha ô! Tiako nge ndry e! Tena tiako amin'ny foko manontolo. Toa tsy afa-mandà intsony aho fa tena babony. Andray, orohany aho. Njaka a! Ahoana akia? Tia anao koa aho. Zany e! Misaotra betsaka akia Lova a! Tena reraka ary Franck a! Tena mila tsy ho afa-mamindra intsony ny tongotro. Izao ihany na izany aza, jereo ange fa efa dila lavitra daholo ny ankizy namantsika e! Raha tsy mandeha tsika dia eto ny viravirain'ireny faty mitsangana tsy vanona ireny. Ka tena reraka aho letsy a! Tena tsy afaka intsony ny tongotro. Ary fa naninona ary izy roa ireo no nijanona tampoka e? Ndrasa aloha ry ingahy sôfera a! Fa ahoana fa misy inona madama a? An? Ho tratra eto ihany nge tsika amin'ny farany e! Ka reo ankizy roa reo tsy afaka e! Fa ahoana ry izy roa a? Tratrany eto nge tsika e! Tsy afaka intsony nomena e! Reraka hono izy! Sy orikala kely a! Tratra eto nge tsika raha hijanona eto e! Zany hono e! Aa babeo letsy izy a! Babeko ndry a! Aiza koa ny havitanao an'izany e! Aa aleo za handeha madinika ato afara ato ihany dia mandeha any nareo sao miara-tratra amiko eto e! Fa adala ve ndry e! Amin'ny fomba ahoana no hamelako an-dry irery aty? Aa ndana hoa! Laozan'ireto mifamaly fotsiny. Tsia. Ary ny masoko ve mandroso sa toa efa izy iny mihazakazaka tamy avy any iny? An? Tena izy iny. Oh rankizy a! Tena izy iny tamy avy any iny. Jereo ange iny e! Andriamanitra ô! Tena izy tokoa iny. Ah! Dia ahoana ny atao e? Mandehana aloha mitsoaka fa aleo zay hivily lalana e! Andao kely hivily aty anaty ala aty isika e! Aiza ny tanan-dry eto tanako? Dia tsy hanaraka arabe intsony koa izany isika? Ie, aleo miafina aty. Aza manahy fa tsy hanary an-dry izany aho. Fa ho aiza nareo iny e? Hay! Tena lasa any anaty ala any ry zareo marina. Ahoana ny ataontsika Ravelo Sy a? aleo rangahy izy ho any dia aleo tohizana foana ny lalantsika. Ireny mpianatra ao be dia be ireny arahana sao dia misy hahazo azy indray any aloha any. Haingana ianao e! Hay! Tena loza ity Ravelo a! Tena Tsy henjana. nampoiziko ny zava-misy. Raha nampoiziko toy izao ny zava-misy an, tsy nankaty mihitsy tsika. Ka tsisy nanampo an'izao ange ry madama e! Ny tomobil-ko aza ity tavela any Ankodahoda any. Dia raha misy mangalatra ao koa izany ireny entana nareo be dia be ireny dia inona ny atao an? Entana izany tsisy azo atakalo aina Ravelo a! Ny aina ihany no ambony. Na izany aza ka. Ah! Efa mba tena reraka koa aho io an! Fa noho ireny mpianatra ireny dia miezaka mikiry ihany aho. Ah! Izaho no tompon'andraikitra voalohany amin'izy ireny. Marina aloha izany e! Raha misy mahazo azy ireny dia izaho no miditra am-ponja voalohany. Hay! Ny entina hanazavana an'ilay maty teo izao an! Manahirana be anà ny hanao an'izany. Mba hanao ahoana re e? Hay! Fa efa mba nahalala ihany kay ianao hoe misy tranga hafahafa aty fa tsy mba nilaza mialoha. Ah! Mba hisorohana ny loza mety hitranga. Ka tena tsy nahalala ininona kosa ange za ry madama e! Lavitra be miala eto ange izany tanàna nolazain'ilay namako fa misy olona mivadika ohatran'ireto izany e! Zavatra mbola any amin'ny zato kilometatra miala eto izany, mbola any atsimo atsinanana be any. Ka mety miparitaka amin'ity lalana ity anie izany ry zareo e! Matoa tonga aty. Ka mety ho izany mihitsy. Oay! Misy tomobile iny tany mankaty iny. Aleo tonga dia sakanana. Aleo tonga dia sakanana mihitsy. Aleo tonga dia sakanana sao mba afaka miverina manatitra antsika. Eo, eo aloha e, eo. Eny fa mijanona. Ie, salama daholo ve nareo? Saika mba ho any Andranomafana rangahy zay sao dia mba. Soa ihany fa nanaiky hiverina nitondra antsika ilay sôfera. Mety ho avotra ihany angamba isika. Ireny mpianatra efatra mianadahy ireny izao sisa no mampanahy ahy. Ireny koa ange tsy azoko mihitsy ny hoe miavaka amin'ny maro foana ry zareo e! Jereo fa. nanaraka ny arabe daholo ny mpianatra ao afa-tsy ireny ihany. Tsy azoko mihitsy ilay ankizy. Eny e! Entina am-bavaka foana aloha izy ireny mba harovan'Andriamanitra any amin'izay misy azy any. Izany mihitsy. Ary efa ho tonga anie tsika izany e! Toa efa misy trano maro manko ireo. Ie. Tonga eto Ranomafana ihany tsika. Amin'ny firy izao? Amin'ny iray maraina. Ah! Isaorana ny Tompo. Dia ahoana izany ny atao e? Ahoana moa izany fa aleo moa izany tonga dia manatona mpitandro filaminana izay akaiky indrindra eto? Ie. Manao fitarainana amin'ireo amin-dry zareo izany mahakasika ny tranga nahazo antsika e! Sady aa tsy azoko ny aiko raha tsy miverina any amin'ny tomobilina aho ka! Tena mety mihitsy izany Ravelo a! Ie. Aleo aloha hijery mpitandro filaminana isika. Hay! Izay fa mijanona ny fiara. Ah! Aleo ampidinina ny ankizy dia mitady toerana azo antoka hametrahana azy ireo e! Misaotra anao ramose a! Avotra ihany izay noho ianao. Misaotra ingahy sôfera a! Mankasitraka e! Ah! Fa saika hanontaniako ianao. Aiza ho aiza eto no tsara hametrahana ireto ankizy ireto? Izany tokoa. Dia aiza ihany koa no toby mety misy an'ireny mpitandro ny filaminana ireny? Ohatry ny gendarme ohatra na miaramila e! Haingana ihany akia! Aa! Aza sintomina mafy ary Franck a! Kay! Fa misy inona e? Kay! Misy tsilo izany amin'ny tongotro izany. Hay! Andraso kely mihitsy aloha e! Hay! Maty aho! Ao hoe jerena izany e! Esory mihitsy aloha ilay kapa. Eo ary! Hay! Izany manentsindrona be izany ilay izy. Ao! Hay! Maty aho! Andraso. Misy tsilo tokoa ny lentika amin'ny kapan-dry ity. Hay! Andraso alaiko. Izay dia afaka ka. Misaotra lesy a! Dia ndao amin'izay ary e! Fa ho aiza foana tsika e? Tsy efa lasa lavitra be ve tsika raha izay diantsika izay? Ary fa maninona toa mijanona tampoka ialahy? Henoy ange fa misy zavatra mikatsakatsaka izany e! Eny marina. Ie, henoko mihitsy izany. Fa inona izany e? Sao dia mba. Henoy tsara aloha e! Aleo vonoina ity torche ity sao dia hitany. Dia aza mihetsika mihitsy a! Ka tsy aleo ve aloha mihitsaka atsy ambadikin'itsy hazo be itsy raha izany e? Aa! Matahotra aho izany. Shh! Aza miteny mafy e! Andao handroso kely dia miafina ao. Avia. Mitsaitsaika a! Io ilay izy ry Franck a! Aiza e? Io ambadika io. Tena izy io. Drakaka io. Miefonefona be ilay izy. Mikaroka ny misy antsika angambany. Drakaka io dia sanatria ve dia ho hitany ato tsika e? Aza miteny intsony aloha ka. Matahotra mafy aho izany. Andriamanitra ô! Arovy izay. Iny fa nisy hafa indray. Iza izany e? Toa manomboka mihamaro anie ry zareo izany e. Ary inona izany mikitikitika ny tongotro izany? Andriamanitra ô! Tsy tantiko intsony ka! Hay! Nomena! Fa inona ity mahazo an-dry e? Oa fa inona isika? Iny fa mankaty amintsika ry zareo. Ka nisy zavatra nikitika ange ny tongotro e! Nisy voalavo ngamba na tsy haiko hoe inona ilay izy teo. Tena tsy maintsy manohatra azy tsika raha tsy te ho faty. Jereo fa voadidina sahady tsika. Misy kibay be mipetraka ito akaikiko ito. Aleo tonga dia raisina dia miady e! Mandraisa koa ndry e! Haingana! Tena matahotra aho Franck a! Kapohy e! Matahotra aho e! Ino tatazo e! Ino koa tatazo? Zany ary ny kapoka tsy mampody mandry e! Aleo asiana amin'ny lohany foana! Vonjeo aho fa nianjera aho Franck a! Hay! Misy manatona eny! Vonjeo e! Ino tatazo e! Misaotra! Soa ihany fa tsy lasa lavitra ianao! Ary toa mbola misy be dia be iny mankaty iny e! Aleo aloha fa mitsoaka fa tsy ho resintsika mihitsy ireny e! Aty ny lalana e! Aty ambadika aty. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Faty mitsangana. Nosoratan'i Aloky Tefson. Novelomin'i Sitraka, Lisy, Stephen, Salohy, Tovo ary Verohanitra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Faty mitsangana. Amin'ny heriny anio ny fizarana faharoa sady farany. Uno, fambolena sy fiompiana, nanolotra ho anao teo. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.